Natolotry ny antoko politika malagasy miara-miainga ho kandida amin'ny fividianana filoham-pirenena amin'ny volana Jolay ho avy izao. I ady soa andrenana Arivelo, Prime Minister lefitra misahana ny fanajariana ny tany sy ny fampandrosoana. Loetin'ny komity misahana ny fanaraha-maso ny fampiarana ny tonozotra na ny CSM manoloana ny vondrona iraisam-pirenena androany ny fangatahana ny fanesorana ireo sazy sy ny fanomezana amin'izany ny fankatoavana ny fitondrana tetezamita sy ny governemanta. Sekoly ambony tsy miankina iray no efa nankato ny ministeran'ny fampianarana ambony noho ny tsy fanana ny alalana anome maripahaizana raha nambaran'ny ministry ny fampianarana ambony androany. Ary farany dia nisy namaky tamin'ny alina ny fiangonana FLM matetsy amin'ny 67 hektara rano loharanom-baovao tao anivon'ny fiangonana. Efa nanatanteraka fanadiadiana teny an-toerana andranomaraina avy amin'ny pôlisy ary efa nisy ihany koa ny fiainoana ireo vavolombelona teny amin'ny birao ny pôlisy. Tembona kavaliana trano ny arabanantsika ny tokantrano izay manaraka tsy tapaka ny TV Plus Madagasikara ao anatin'izao fotoany fampalana vaovao izao sy anasana antsika ihany koa aritra anaraka izany hatramin'ny farany ny tenako sy Sibelan'i Dremazava ny miaraka aminao izao ariva izao miarabanao Sibela. Miarabanao Anjakara, miarabantsika rehetra mpanaraka ny vaovao ihany koa. Ny vaovao mahakasika ny lafin'ny politika avy hatrany ary no anikafantsika izany vaovao izany. Kandida amin'ny fividianana filoham-pirenena amin'ny volana Jolay izao i Ady Andriana Narivelo, Prime Minister lefitra misahana ny fanajariana ny tany. Ny antoko politika malagasy miara-miainga no nanolotra ny Prime Minister lefitra Ady Andriana Narivelo kandida raha nanontaniana mahakasika ny fifandraisany amin'ny filohan'ny tetezamita ny kandida dia nilaza ho tsy mirona amin'ny olona iray. Isan'ny tazana teny an-toerana nanolotra anazy androany ny mpikambana ao amin'ny antoko avy sy ny antoko leader fanelo androany maraina teny amin'ny kommune Ankadinandriana no nambarany Ady Andriana Narivelo ny firotsahano kandida ho filoham-pirenena teny an-toerana Abraham Razafy sy Rivotra Andrianarintsoa. Efa ela no nandiny resaka tamin'ny mpanarobavao politika momba ny filatsahakofidiny Ady Andriana Narivelo, Prime Minister lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany. Androany maraina vao nirosy tamin'ny fanambarana ofisialy sy ny amin'ny firotsahan'io kandida filoham-pirenena izay tany Ankadinandriana faritra ny aviany i Ady Andriana Narivelo. Ny lalana nizorako, ny traiky efa azoko dia ahafahako manambara fa afaka mitarika ny malagasy amin'izany lalan'ny fandrosoana tedavy ny malagasy zany ana. Noho izany ilatsaka anisa ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena isan'ireo olona natokisan'ny filohan-tetezamita indrindra nandritra ny hetsika politika teto amin'ny fireneny Ady Andriana Narivelo. Isan'ny ministra voalohany teny amin'ny kianja ny 13 Mei ary mbola tsy niala teo amin'ny toerany hatramin'izao. Efa nandeha ihany koa nefa tato ato ny resaka amin'ny tsy fitoviany tady dokaka intsony eo amin'ny sy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina. Amin'izao efatrandro tsy hanomboan'ny kongresy ny antoko TGV izao dia nambarany Ady Andriana Narivelo fa anatrika ny kongresy saingy nilaza ho tsy mbola nahazo fanasana hatramin'ny androany. Nambarany ary fa efa ela no tsy misy tsony ny ankolafy Rajoelina. No amafisiny ihany koa fa manoana fotokevitra ny tenany fa tsy manoana tsangan'olona. Disa avy teo aminareo sy ny filohan-tetezamita nahatongana hoe niataka kely amin'izay lina ny arahana tamin'ny dinamina izay. Za tsy niala tamin'ny tolona natao fa henonareo tsara teo fa ny tolona natao ho an'ny firenena dia nivoaka malagasy mino fa amin'izao fotoana izao miandrandra fampandrosoana amin'izay nisy fanapaha-kevitra be da be ny raisy nandritra ny tetezamity hoentina mankany amin'ny filaminana sy famondronana ny hery mba hananganana firenena vaovao dia izay no netiko a dia izay foana koa no mbola manosika manao an'io asa io tsy misy misamatsamaka izany zao no zao mba tsara hovaina tsara ao anatin'ny fomba fijerintsika ao anatin'ny fanaovana politika zara nanao politika dia fananganana firenena fa tsy fananganana hoe olona. Ary izay tao amin'ny ankolafy Rajoelina efa ela no niteny hoe tsy nisy tsony ilay mouvance Rajoelina fa nanana ny tompo samy manany azy misy marobe satria izay ny zava-dehibe mila ovaina amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara hevitra ary fijery a miaraka hananganana firenena ilay izy fa tsy hoe miakinao an-damosina olona ray na roa na telefona mba mijoro amin'ny mahalehilahy ny tena sy mijoro amin'ny mahamalagasy ny tena amin'izay fa tsy mijoro andamosin'ny olona foana. Fantana petraka hoe avy aiza izany financement anty candidature ny VPM avy aminay menakafy.
Arakinina na ratika sio muzani ya tete ni akadana tina tena mifatu ni avindi sa iye fa na lani azi benta na nenu kuhu na nambarani iye prime minister lefta adonde na narvel gini iye firuta ni ufdin amni fifidana na aflu ampirene na manara kutanterana yeto mni iye firene na in rani nambarani tia ni iye famtruna ni firene sio fa panchuna ni firene nu adonde na ndai sani ni fa na pake ufta in haratikar ni fa na jadi na makasika izai tani akadana tina Toerana ny aviny sy tanàna no tantanin'ny ny santara ny fampandrosoana nanoloana ireo tapaka sy namana ny antoko politika sy fikambanana maro miaradi amin'ny androany no nanambarany andriamatoa Adjo Andrianarivelo ny filatsahana ofidiana ho filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara ny volana Jolay ho avy izao. Ny fitadiavan'ny ny Malagasy fanovana amin'ny fomba hitantanana ny firenena izay ny matomatesana tamin'ny taona sivy sy roa arivo no isan'ny nitarika tamin'izao fanapaha-kevitra izao. Samynaneo izany fanovana izany tamin'ny fomba ny avy ny rehetra. Ny ahy dia nataoko tamin'ny anatin'ny asa ary raha mahita ny vokany eny amponina eny anivon'ny faritra rehetrarehetra eny. Ny lalana ny zorako, ny traika efa azoko dia ahafahako manambara fa afaka mitarika ny Malagasy amin'izany lalan'ny fandrosoana tedavin'ny Malagasy izany aho. Fanovana nandrandraina ihany koa eo amin'ny sehatra politika ko dia naneho ny fahavonona no amin'izany andriamatoa Adjo Andrianarivelo. Mpanao politika fa tsy mpilalao politika ka hametraka ny etika amin'izany sehatra izany ary efa nivonona nandritra ny fotoana maharitra hitantana ny firenena. Noho izany ilatsaka anisan'ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Tarika ny Malagasy aho, hiara iaingy isika, hiara iasa, hiara androso, hametraka amin'ny firenentsika amin'ny toerana sahaza azy, hamorona asa sy harena, hifampizarantsika sy olova sarobidy ho an'ny taranaka faramandimby. Ny tsodrano an'andriamatoa Adjo Andrianarivelo tahaka n'izao andraikitra ho raisin'izao ny ray aman-dreny tao an-tanàna ary nanolotra ho azy ny fanevan'ny tanàna nankadina andriana. Nampatsiahivo ny ity ray aman-dreny ity ny fahavononana sy fitiavatanindrazana nasehon'andriamatoa Adjo Andrianarivelo sahady tamin'ny nisafidianany intantana ny kommunina ambanivohitra akadina andriana raha vao tanora vao nahavita fianarana avy any ivelana izy. Rehefa nisaotra ireo mpiaradia aminy noho ny fanotronana androany andriamatoa Adjo Andrianarivelo dia nisaotra manokana ireo ben'ny tanàna namany nanotrona azy androany. Antso ho amin'ny firaisankina kosa ny namarana ny ity fanambarana babe maso androany ity. Malagasy miara-miainga rahateo no teny filamatra hiatrehana izao andraikitra no raisin'izao. Fa isan'ny tazana teny amin'ny fanambarana filantsakovodiny Adjo Andrianarivelo androany ny lohandohany rehetra ao amin'ny antoko avy ka mampamenatra manontaniana ny hoe kandidany antoko avy tokoa ve i Adjo Andrianarivelo? Tsy mbola manana kandida ofisialy ny antoko avy manavafita ny kongresy nasionaly ny antoko i Laurent Aramarson mpikambana eo anivon'ny antoko tsy mpikambana eo amin'ny antoko avy ihany koa i Adjo Andrianarivelo raha ny nambarany. Fiaramiasan'ny mpikambana avy amin'ny Adjo Andrianarivelo na tonga azy ireo hanotrona ity nanonana androany ity nambarany ihany koa mifa tsy misarasaraka ny antoko na dia efa hita ho mandeha irery koa azy i Sylvain Rabetsarona fanazavana ary eo mifandraisam-peon'ny Abraham Razavy sy Jadi tuan datang turun dan dia nampak kan dia vi, dia rancit dan apa kan we, manu orang itu nak dia terjemah itu dia vi. Setiap waktu kita rancit hari ini dan we, takkan fanvan, dia tentang sembilan. Fanvan akan fanvan akan futun. Jadi nak tunggu aja, lucu kata manusia, turun bokong, jembolun, faru. Manu orang itu nak ni saya, anda tetap tentang terjemah itu. Rehefa tapitra ny tetezana ity dia miantso kongresy indépendant antsoina daholo zany a reo mpikambana rehetra mandehana Madagasikara ary dia ao no anapahana voalohany indrindra aloha ny programma gouvernemental zay hoentina hiatrika ny repoblika fahefatra dia eo no anendrena zay mety ho kandida hatrany amin'ny président repoblika zay filohan'ny repoblika hatrany amin'ny ambaratonga rehetra takiny hoe asolombavabahoaka ny ben'ny tanàna.
ary fiarana izany a isika loatra amin'izay hoe avy ve andriamatory azo tsy avy izy tsy manakarakara avy fa miara miasa foana hatra amin'ny avy amin'ny fotokevitra maro sy ireo fampandrosoana zay ny rahana nanao a teto amin'ny tanisany firenena indrindrindra tety amin'ny varadrano ety amin'ny kommune zay nenaketany aminay zany a dia tsy voangana akory io fefa ela fiarahana amin'ny ahiaja nyrenanaravela ny hoe misaratsaraka ny avy tsy misaratsaraka mihitsy division technique du travail angamba misy eo amin'ny resaka politika fa ny hoe misaraka tsisy ndiarabesanao ny sylvain sy ny png raha sotra ny png zao raha nareo marika anareo tonga dia teneniko a président national ny coordinateur général national ny png tamin'za député indroany ataona izy ny deuxième de la listeko ary tao amin'ny avy izy diarabesarana sylvain dia vice président ny avy zay li zay fa nyona tamin'ny solotenan'ireo firenena vahiny sy ny solotenany vondrona iraisanmpirenena androanyky teny Antaninarenina ny csc na ny komity misana fanaramaso ny fampiarana ny tondrosotra anisan'ny noresahana nandritra ny fionana ny dingana efa vita amin'ny fampiarana ny tolozotra toy ny fametrahana ireo andrim-panjakany isan-karazany ny fametrahana ireo rafitra ireo izay antoka amin'ny tokony hahazoan'ny madagasikara hafankatoavana amin'ny fijoroan'ny tetezamita sy ny gouvernementa sy ny fanesorana ireo sazy nampiarana taminy hatramin'ny fiandohan'ny krizy notaterin'ny csc tamin'ny solotenany vondrona iraisanm-pirenena androany fa dingana manaraka ho tanterahan'ity komity ity ny fametrahana ireo mpiambana ao amin'ny csc eny anivon'ny fonko tany ho fampadehanana ny fividianana mampitenandrembolona sy joel rantatoarvelo fionana voalohany teo amin'ny css ny vondri ny iraisam-pirenena itia nytanterahana androanyity ho ny css hatramin'ny ametrahana ny ravitra anisan'ny noresahana nandritra ny fionana androany ny mikasika ireo dingana vita amin'ny fampiarana ny tondrozotra sy ny anjara ndraiky ny vondri ny iraisam-pirenena amin'ny fampiarana izany efa tafatsangana daoly a zavatra takiny ny feu de route momba ny institution de la transition farany teo ny ffm dia efa misy koa ny ezaka apaisement natao amin'ireny fiarahana midinika amin'ny signatera sy ny signatera de la feu de route sy ireo chef d'institution ary misy résolution zany zay iarahana manatanteraka bon en vun'izay zany dia nijerena hoe inona sy inona avy koa amin'ny engagement ny communauté internationale zay tsy mbola tanteraka fa tokony ho tanterahana anakiray misy dimy ambi folono zany engagement ao fa nisy vitsivitsihany no nolazaina tamin'zareo teto fa ny sisa nomena azy ohatrany dossier anakiray ny hoe tsy mbola tafapetraka eto sy tafahorona eto lay médiation de la sadec takinay zany zay zavatra zay tokony atao dia toy izany koa ny article 41 milaza ny hoe misy ny suspension sy levé des sanctions dia sanction financier zany sanction koa politique hoandreo olona sivy ambizato zay nasian'ny union africaine sanction dingana manaraka ho tanterahany csc ny fametrahany ireo ratsamangaika ny anivony fokontany ratsamangaika natao isana ny fanaramaso ny fifidianana fepetra mifandraikatrany amin'ny anjarandraiky ny csc araky ny voarakitry ny tondrozotra hoy ny fanazavana décentralisena le csc ka hatrany amin'ny fokontany e misy olona zay manaramaso lay fifidianana manomboka aty amin'ny fanomezana karapanondro na liste électoral dia hatramin'ny filazana ny vokatra farany zany izy tsy ho ela ny fanantoana ny csc tsirairay ireo avy amin'ny solotena ny vondry iraisam-pirenena sy ireo maso ivovahiny miasa eto amintsika hijerena ny fanoizana ny fampiarana ny tondrozotra ny faranandroany tamin'ny dimy ora ariva ny fametrahana antota taratasy ho an'ireo te hirotsaka ovidiana ho filohan'ny ffm misy ena amin'ny telopolo ny antota taratasy voaray hatramin'ny androany ka ny telo amin'ireo na avy any amin'ny faritany anombokanampitsokotsa ny fandinihana ireo antota ny taratasy ireo hiroso avetrany amin'ny fampafantarana ireo kandida na fenin'ny fepetitra ny mpikambana amin'ny ffm ny herinandro ho avy izao tatrareo amin'ny sariny joel rantsatarovelo
dia mifarana andro any ariva ny fandraisana andro dosie izay avy any amin'ny posta izany nalefa ny postena tamin'ny posta dia efa nanangana commission izao zahay andeha mandrafitra ny mode sy ny fomba anatanterahana ny fifidianana rehetrarehetra dia efa misy ny fepetra napetraka tany anatin'ilay appel à candidature izay nametra hoe izao daholy ny fepetra ilaina ho an'ny olona ilatsa kofidiana président dia izay manaraka an'iny izany izay nafeno an'iny fepetra iny dia recevable daholy izay tsy nafeno an'iny dia tsy recevable fa na recevable le dossier na tsy recevable le dossier dia tsy maintsy ampahafantarina an'ilay olona nylatsa kofidiana le mpilatsa kofidiana daholy izany ny maharecevable na tsia ny dossier izay napetrany. Afaka manao fampielezan-kevitra amin'ireo mpikambana eo anivon'ny FFM avatrany ireo kandidana nirotsaka ho fidiana ho filoha raha toka